Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Biopasta manolotra ho anao. Atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao ny fizarana fahatelo sady farany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Fiainana mifono mistery. Tantara nosoratan'i Gaby Aimé Rasolo. Novelomin'i Tsiry, Iaina Fitia, Landry, Jeannie, niaraka tamin'i Tovo, Salohy, Iary ary Iainasoa. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ka zay ry izy mirahalahy no antony tsy ahafahantsika mandeha anio alina fa rahampitso no mivory daholo zareo de amizay no hamotehantsika miaraka anle zavatra ratsy mivoha mistery ao amin'io tanàna io. Tsy ho taraiky be tsika ve ry dadabe ry rahampitso vao handeha ho any? Maha-tena anie ny vadiko sy i Andry e! Raha variana hiandry an'izany isika. Aa! Aleo rangaha arahana ny tenin'i dadabe fa mahasoa zany matoa lazainy a! Sady aleo koa rangaha rahampitso dia hiantso ny tobim-paritry ny zandarmeria mba hanampy antsika amin'ny hitady an'io zavatra io fa tsy ho moramora anie ny hiady amin'ireo e! Tsy vitantsika irery io! Ao fa ao aloha e! Ao misakafoana aloha nareo mirahalahy! Ao aloha hano! Ary toa akoho indray ity lohako ity. Tena ahatadiavako an'le sakafo nisy poizina nomen'i Haja anay sy Andry izao a! Tena ohatran'ny miampiahiahy ihany. Hum! Aleo rangahy aloha hihinana dany vao hihinana aka a! Ary inona koa izany no mampihanana an'lah ry Fetra? Ao letsy aloha tonga dia mazotoa lah! Za hifoka sigara kely vetivety atsy ambadika atsy. Ndana ary za tonga dia hihinana fa za koa efa noana be ko. Tonga ary ny fanatitra ny tediavin'ny razana, misaotra anareo mianaka e! Aa fa tokony mimenomen'ny tody bala aloha ireo miaramilako akanga sisa nanamborana ireo fa tena ho faty tsirairay ireo raha izao no mitohy a! Fa ny fiangaviako fotsiny dia hoe aleo mihitsy aho hanapitra ny ain'io olona babo ato amintsika io. Aleo izany hanapaka ny lohany ka! Mamelana tokoa ny fanahin'ny razana raha zay no hetahetanao e! Misaotra ry nenitoa. Ho tetitetehako miaraka amin'ny henomby elah rahampitso, hataonay mianakavy sakafo. Andriamanitra ô! Tena ho vonoin'le ety aho zany rahampitso raha tsy tafatsoaka eto androany a! Soa ihany aloha fa henoko daholo izany resany izany e! Ary fa iza koa ary ity vehivavy mihaja be tafiditra anaty ala ity? Sa sanatria mpamosavy koa ve? Aleo alaiko moramora daholo ireo hodin'i nenitoa ireo amin'izay mihena ny heriny. Ary avy dia ariako any anaty rano mody any. Aleo tonga dia ataoko izao dia izao ihany amin'izao variana izao. Tena mifatoran'ny zareo eto aho. Tena kay izany tany sy fetra. Dia sanatria ve ka efa maty koa e? An kosa e! Tsisy haheno ahy tsony mihitsy na hiantso antso vonjy eto aza aho. Ary fa iza koa ary itsy olona mifatotra iray ambany ravinkazo itsy e? Tena tsy tazako koa ny endriny fa maizina be. Fa raha ny fijeriko azy izao aloha dia lehilahy izy izany an! Dia mety nalain'ireto tsy mataho-tody ireto an-keriny koa izany ve ireo ohatranà? Ahoana izany dadabe no atao? Amin'ny firy izany tsika no andeha hanainga, hanatanteraka an'ilay fanafiana androany io? Tsy maintsy mody masoandro tsika vao afaka mandeha any e! Izany hoe amin'ny 10 ora alina any ho any tsika no afaka miditra ao fa mahery be manko ny odin'ny zareo ireo amin'io jinam-bolana io ko. Eny ary dadabe a! Mazava tsara izay e! Sady le zandary nantsoina koa nefa tamin'ny 4 ora hariva no nantsoina e! Hatramin'izao mbola tsy tonga aty ihany a! Aleo tsika miomana tsara ka! Tena marina lesy izany a! Fa ny zavatra tena mahagaga ahy zao de hoe bevoka hono i Hanitra. De mety ho iza marina re ny rain'ilay zaza e? Aa! Aleo rangahy aloha avotana izy de mivaly ho azy eo ihany ny fanontaniana rehefa tafaverina soamatsara. Ka sao ry zareo a! Mila omanintsika sao dia sao daholo ny fitaovana hiadivana amin'ireo devoly ireo. Ô ry Haja a! Ataovy aty dôly aloha ireo zaza varira reo de miaraka amle vehivavy bevohoka ao fa tonga ty ny fotoana hanaovana ny sorombe e! De ho eto aty dôly koa re hodiko ao anaty arinao reo miaraka amin'ny moarako e! Hay, voaray ry nenitoa. Aleo aloha le ody no alaina voalohany. Aiza koa ary izany zavatra asain'i nenitoa alaiko izany e? Toa tsy hisy akory ato. Ô ry Haja ô! Aiza enao zany e? To de ela be! Efa sasa-miandry ireo fanahy marobe e! Ka tsy misy an'izany nge ato ry nenitoa e! Fa tsy misy ahoana e? Enao ty koa angamba tsy mijery. Tena tsy misy an'izany ato a! Aleo hijerevako azy. Oay! Ary fa nankaiza daholo tokoa ny odiko marobe tato e? Hitanao fa tsisy an'izany eo. Tô tsisy ato. Fa aiza ny odiko e? Aa! Ka za ry nge mba tena gaga e! Miantso anao amin'ny fanahin'i dadabe. Iza no naka ny odiko tato? Sariaka! Sariaka no naka azy. Ah! Zao ry Haja. Zay ary. Maniraka anao aho zao dia izao. Atao tonga eto Kalasariaka iny zao dia izao fa ho vonoiko tsy misy hatak'andro iny. Ho potseriko ny voamasony iny. Faingàna ianao e! Loza ity fa ho faty eto aho. Aleo aho handositra malaky ka tena efa manenjika sahady ry zareo. Efa hitany aho. Aleo rangahy handeha mafy be ihany a! Tena misy olona mihazakazaka be ny ry zareo fa aleo mailomailo a! Andraso tokoa e! Oay! Toa vehivavy anie izy izany e! Tena vehivavy? Andrekahako io! Tena i Sariaka iny an! Sariaka ilay zafikelinao ry dadabe an! Oay! Tena i Sariaka tokoa ity! Aza misy mitifitra anareo fa zafikeliko iny a! Vonjeo e! Vonjeo! Otri! Vonjeo e! Ary lasa aiza izy teo? Ary nankaiza tokoa? Aa! Samy aloha mailomailo ihany tsika fa tsy fantatra izay ao ambadik'izao a! Aa! Andao arao fotsiny aho fa hitako ny lalan'ireny e! Ah! Andao le tsarana moramora dadabe a! Aleo mailomailo ihany a! Andao ary e! Sady aleo moa mitoditodika mijery miankavia sy miankavana ihany an! Fa tsy hay izay zavatra any ambadimbadika any. Ka andao malaky ary ko! Fa iza moa tena ry kala mpamadiko ty no sahy mamadika ahy? Tadidio fa mbola eo ambany fahefako anie tena e! Tsy afaka ny ho aiza na hiodiky na hiodiky vanana. Na atao tena aiza ny hodiko sy ny moarako, ha? Ka raha ny hahafaty ahy koa no hahavotra olona maro tsy maninona e! Leo ny ratsy ataonao aho! Raha izay hodinao indray tsy ho hitanao intsony fa efa navariko any anaty ranomody. Manina tsara hoe ry kala kely ty! Mahatoko tena anio aho. Mioman-tena fa ho lohanako amin'ity antso maranitra ity maso tena androany. Vonjeo e! Miala ny maso tena androany e! Vonjeo e! Zaza tsy vanona. Zaza tena manomboka anio e! Vonjeo e! Tena nivaty iny fatorako a! Aleo aloha hanararaotra handady moramora any anaty kirihitra any malaky amin'zareo mbola variana zao. Kay! Tena mbola marary ahy mafy nefa izany tongotro izany a! Za aty tsy afaka na dia hijoro akory aza dia voatery tsy maintsy mandady amin'ny tany izany no mba vitako. Ary ho entin'zareo aiza ary sariaka izany e? Tsy mba afaka ny hijoro mba hanavotra azy aho tiako. Vonjeo e! Tena tsy mahita tsony aho marina. Tena tsy tafahetsika ihany koa aho. Tompo ô! Ampio re ahy e! Ampangino kely ty vava a! Tena tsy mahaloam-peo tsony koa aho. Tena valala voatango aty ka. Tsy tongotra hitsipaka, tsy tanana handrangotra tsony. Apetrako eo am-pelatananao ny aiko Tompo ô. Amen. Hehehehe! Iny sakafonareo ry biby any anaty rano a! Sahaza ho an-tena tsara izay. Ary aleo amin'izay hisidina any an-dapa faingana. Zao ry Haja a! Aleo atomboka amin'izay ny lanonana sy ny sorona dia asaivo manao akanjo mena le zaza varira ao. Dia le zaza ao an-kibon'ilay kala vehivavy io tonga dia omano dia fonosy lamba mena ihany koa e! Ary faingàna ianao, asio lamaky aloha andihizako fa resin'ny fahavalo e! Aleo aloha handadilady moramora malaky ihany aho fa mba efa lasa lavidavitra ihany aho a! Ssss! Moramora aloha elah fa ohatran'ny misy olona mikasokasoka anie any ambadika any izany e! Andraso aloha jereko dia araho moramora ry Fetra a! Io tokoa misy olona mandadilady. Aa! Aleo aloha jokoina moramora ka! Dia aza mihetsiketsika eo a! Tena tratra ihany aho marina. Mifona tompoko ô! Tena mifona e! Tratra aloha ty ny olon-dratsy voalohany a! Oadray! Toa Rafetra! Oay! Oay! Toa i Andry! Tena Rafetra lesy! Tena elah ve lty io? Tena za tokoa lesy ity a! I Andry a! Hitako ihany letsy elah e! Rafetra! Faly letsy ary Andry a! Efa tsy nanantena ny hahita an'lah intsony nge za e! Ala nenina sisa zao! Tena faly koa lesy aho amin'izao fahitako an'lah zao a! Zao lesy sisa a! Nataon'i Haja tsy tafatsangana intsony nge aho lesy e! Lasa mandady amin'ny tany. Mafy lesy zao a! Zao sisa lesy a! Io lesy tatabe a! Tonga aty koa izy. Manao ahoana ianao anaka a? Manahoana dadabe a? Ie. Malahelo aho nefa tsy maintsy lazaiko anao. Fa ahoana anaka? Tsy izany mantsy fa maty le zafikelinao le hoe sariaka. Ah! Zany ho ahy e! Henoko hoe ho esorin'le ranenitoa ratsy fanahy iny hono ny masony. Dia zay no tazako sy henoko farany dia izao za nandositra izao e! Eh! Fiainana tsy maintsy lalovan'ny zanak'olombelona izany ry lekely a! Drii! Dia tena maty tokoa ve ianao ry sariaka kely? Tena miakatra mihitsy izany hatezerako izany an! Fa andao rangahy tonga dia tafihana any izany an! Ka tonga dia taperina mihitsy ny ainy dia ho sanatria ve ka ho faty ao koa ny vadiko e? Ah, tsikaritro tokoa hoe nisy vehivavy nifatotra teo akaikiko fa tsy fantatro fa ny andro koa moa maizina rahateo. Dia mety hoe ho vadin'lah tokoa ve iny lty? Izany tokoa ve mety ho izy ve izany? Tena mety izy marina izany an! Andao malaky rangaha tafihana any kala mpamosavy tsy vanona iny a! Dia le hajan-doza iny ihany koa fa reny zao no tena fototr'izao zavatra rehetra rehetra izao. Kay! Tena maharary ny tongotry zareo a! Eh eh! Andraso aloha tsaboy kely vetivety ny tongotry se ry tovolahy a! Ie, ao, ao, hanaovako azy. Ary inona ary izany ataon'i dadabe izany? Miandrandra ny lanitra izy dia misy zavatra ohatran'ny hoe ravina kosehany izany iny amin'ny tanany iny. Oadray! Ary nataony amin'ny tongotry marary izy izany a! Toa, toa tsy henoko manaintaina akory nefa io raha vao kasihana kely fotsiny dia marary be. Ao amin'izay hoe mitsangàna ianao ry tovolahy. A? Mitsangàna amin'izay. Izaho. Oay, toa tafatsangana tokoa aho. A? Sitrany se. Tena fahagagana izao a! Tena misaotra anao dadabe a! Tena, tena faly be aho. Tena misaotra betsaka dadabe a! Tafatsangana aho. Zanahary anaka no isaory fa izy no mpanome hery sy fanasitranana, fitaovana fotsiny aho ary Ary zava-boarina anie ny nentiko nanasitranana an'i Ze teo e! Tena marina izany dadabe a! Vonjeo e! Vonjeo e! Fatory ny vavan'io ry zalahy dia esory ny akanjony e! Vonjeo e! Ah! Fa tena aleo rangaha antsoina aloha Nenitoa fa tsy vitako ny hanataka ny kibony ity a! Nenitoa a! Avia vetivety aloha ianao e! Atao ahoana ny manao an'ity? Tatana fotsiny ireny kibony dia alaina le zaza ao anatiny ao dia avy eo ny reniny avarina any amin'ny rano mandeha any fa tsy misy ilana an'io e! Tena moramorain'i nenitoa ery nge izy izany e! Hoe tatao ny kibony e! Alaivo tao le zaza e! Sh! Tena lasa mampivarahontsana sy mampatahotra anah indray nge tato ato ny zavatra nampanaovin'i nenitoa ahy a! Tena lasa mivoraka daholo ny zanak'atidohako. Aleo rangahy tena hifoha an'Ajamala mihitsy aloha fa tena tsy lasa ity a! Andriamanitra ô! Dia ho sanatria ve dia ho vonoin'ireto za e? Dia ho faty izany aho? Mbola tsy te ho faty aho e! Tompo ô! Raha izao ny andro farany niainako dia mamelà ahy Ianao tamin'izay heloka rehetra vitako teo anatrehanao. Tena tahaka izay ihany aho tsy nankaty fa nasesi-doza. Fetra a! Dia ho sanatria ve ka ho entiko maty aty ny marina izay tsy mba fantatrao rehetra akory e? Tsia! Tsia! O ry Haja! Fa inona fotsiny ity mampihanahana tena eo e? Fa inona fotsiny ny antony nanomezako antena ody mahery hatramin'izay raha ze hamono vehivavy iray io aza tsy vita tena akory? Ka. Tsisy ka fa vitao io e! Baiko zay! Hay! Vonjeo e! Maty aho! Vonjeo e! Miala tsiny aminao aho ry tovovavy fa dia baiko ny ahy ka tsy maintsy tanterahako a! Andriakako io! Aa! Tena maharikoriko ahy izy ity fa tena tsy maintsy atao! Maty aho! Maty aho! Zay! Ordany a! Ahoana? Andraso kely aloha fa ohatran'ny misy olona manatona antsika izy izany a! Eny tokoa lesy, tena misy bandy dimilahy ireny manatona antsika ireny fa mila mivonona tsara a! Eh? Tonga dia ataovy amin'ilay mahafaty azy mihitsy rehefa mitifitra. Ao tonga dia tifiro! Ao ary e! Tandremo ary e! Fa misy inona izany ry Haja toa misy feom-basy a! Ô ry nenitoa, tena tafiditra ato an-dapa ny fahavalo ry nenitoa! Hay tamiko teny isany androany raha tiany mba hiseho hitsapatsapa. Tonga de lasa daholo nareo, tario ny ekipa ry Haja! Tonga de vonoy tsisy hatak'andro dolo ze olombelona hitanao any e! Malakilaky e! Andao handroso moramora ihany aloha fa efa ohatran'ny efa betsaka aiza efa valo maty tsika izay an! Endraso aloha fa. Ohatran'ny misy feo ana zavatra hafahafa be nge any ambadimbadika an'izany e! Sady ohatran'ny mihazakazaka mankaty amintsika. Heno a! Kay! Inona? Tena nisy zavatra nididy be tampoka ny sandriko. Tena maratra. Tifiro ry zalahy a! Tifiro e! Oay! Tena maty daholo ny zandary namantsika. Fa inona koa ary le zavatra niserana tampoka teo e? A! Inona iny e? Aa! Tena omeo ahy aty mihitsy aloha ny basinao ry Dany hanaovako azy a! Zao e! Manaraha moramora hatrany fotsiny nareo dia aleo za no hitarika ny lalana fa fantatro tsara daholo ireny fahavalo ireny e! Oay! Ary toa ohatran'ny tsy olombelona re izany mifanehitra amintsika izany e! Mitandrema! Tena ohatran'ny matotoa a! Dia inona ny atao amin'izany e? Sady jereo fa tena lasa manatona antsika ry zareo sady lasa maro be! Tifiro ihany aloha zalahy a! Inona amin'ireto? Oadray! Ary tena ohatran'ny tsy mety maty nge ireto izy e! Aa! Andraso aloha andefasako grenady mihitsy aloha. Andraso aloha hidaboka moramora eto aho. Zany ary e! Zay kosa fa nirefotra tsara ka! Ao tsara mihitsy iny. Tena misy biby misintona indray ireto namantsika ireto ry zalahy a! Andraso kely hoe aloha! Io fa mifampivandravandra amin'ny dadabeny ilay be an'ireo matotoa. Ohatran'ny hoe mifankahalala izany zareo a! Eny hoa! Jerenareo anie e! Amin'ny alalan'ny Zanahary Ray mahefa ny zavatra rehetra, miala amin'ny fanahy ratsy! Oadray! Tena tsy mandaitra amin'zareo ny heriko! Ampio izay Zanahary ô! Dadabe a! Dadabe! Fa maninona ianao e? Tena ohatran'ny hoe misy manakenda ange izany e! Tena ny lelany aa! Aleo aloha tifiriko ihany ka! Inona ity e? Zao ry Andry a! Iny fa nanjavona! Ahoana Dadabe? Zao a! Mety tsy afaka handeha lavitra hiaraka aminareo intsony aho fa ento any ity hazo ity dia mandehana malaky nareo dia vonjeo ny namanareo voaketsa ao. Fa ahoana Dadabe a? Malakilaky fa sao dia ho ta ho tanteraka eo ihany ilay sorona ataon'ilay ramatoa mpino izay voafatsareo. Ndehana malaky e! Eny ary Dadabe a! Ndana. Matokisa ianao fa tena hiezaka rangahy zay a! Aiza nareo ry lahy ry Dany sy ry Fetra fa hanohy ny diantsika a! Ty lesy zay a! Ay! Andao lesy fa tsy maintsy fongorintsika lesy ny fanahy ratsy ato a! Dadabe hanaraka moramora avy aty aoriana. Fa tsika telolahy aloha no hialoha lalana hanakanaingana an'ilay sorona efa ho tanterahan zareo. Ty amin'izay ary ny basinareo ry Dany a! Dia samia mivonombonona hatrany nareo roalahy fa ny ahy ty hazo ty tany amin'i dadabe ty ihany no entiko a! Ka andao haingana ary e! Tairo! Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo e! Ary toa misy feo ana vehivavy miantso vonjy lesy izany an! Vonjeo e! Andao jerena malaky. Tena feon'i Andry izany an! Ohatray, ary tsy le naman'i Fetra ve ity tazako ity e? Fa ahoana ary? Ahoana no toa afaka mitsangana fa angaha moa tsy tapaka ny tongotra an'i lery ity e? Aleo aloha tonga dia ho tifiriko avy hatrany. Ah! Oay! Tena voatifitry Ray Andry marina a! Fa aiza ary izany olona mitifitra izany? Ao ambadika an'io hazo io lery e! Fa aleo aloha mijaikojaiko moramora ihany fa tsy maintsy ho tratrariko ao izay. Io fa hitako. Aleo tonga dia kendrena amin'izao. Hay! Tena voatifitra aho! Aleo miala haingana aloha. Tena tsy nandaitra intsony koa ilay hody bala fa tena tsy mety ity. Ahoana ary ity hody balan'i Nenitoa ity? Efa narian'ikala sariaka daholo ve? Ah, aleo ranga mandositra. Otri, ary fa nankaiza? Nefa ange tena voaky tsaratsara mihitsy izy teo e! Tena nanjavona tsy hita hoe nankaiza ilay tsivanona. Oay! Ary toa tsy naratra akory ialahy ry Andry? Toa tsy misy rà na dia kely monja aza? Tena tsapako mihitsy hoe voatifitra tokoa lesy fa tena ohatran'ny hoe tsy maheno marary izany aho. Tena tsisy nge lty na dia hoe diam-bala iray akory aza ety amiko e! Fa tena henjana be ry zalahy fa tena tsy hitako tampoka izay nanjavonan'ilay tsivanona a! Aleo aloha arahana ihany dia jerijerena ny manodidina fa sao mbola miafinafina any. Zany mihitsy. Aa, aleo mailo any hatrany any ry zalahy ka! Tsy hay izay zavatra mbola mety hiseho a! Aleo zao ny atao a! Aleo za sy Andry no mijerijery ny manodidina dia lah kosa ry Fetra tonga dia mandehana mitady an'i Hanitra a! Eny ary e! Mety izany e! Ein, fa na zany aza aleo mailomailo hatrany a! Tena fetra izany henoko izany. Misaotra anao Tompo o! Fetra! Fetra! Aiza ianao izany e? Oay, i Hanitra! Hitako ihany ianao marina! Hay, efa nanao ahoana ianao izay? Ah, aza matahotra intsony Fefeto an! Ah! Tena mifona Fetra! Mbola vonjena ihany aho na dia efa nanitsakitsaka anao aza. Hanitra! Fa inona daholo izany zavatra resahanao izany e? Fa maninona ianao no mifona amiko? Aza miteny betsaka aloha fa mbola reraka ange ianao izao e! Avelao za hamihana anao ry Fetra a! Tsy hitako intsony izay teny hisaorana anao. Vonona hanaja anao aho manomboka androany. Hitia anao foana. Ok izay ary. Ok izay hoa, ok izay. Any a! Aza miteny betsaka intsony aloha fa andao aloha izay voahana ato no atao. Tena reraka be aho Fetra. Ao aloha ianao afindrako kely etsy e. Za andeha hijery kely an'izy roalahy aloha dia miverina eo ihany an. Zay ry Hanitra a! Aza mihetsiketsika eo aloha an! Zao aho manao antso avo aminareo rehetra, vonoy ho ringana any dôlidôly ireo vahiny miseho mamotika sy manafika ny tanànantsika ireo. Marina mihitsy izany ry Nenitoa. Ho tanterahana anie ny baikon'ny fanahin'ny razana. Ary eto elah ry Fetra vao ho faty a! Andao ry zalahy, aleo tsika mandrosondroso kely aloha. Tena efa ao ambadik'io vato io sahady le dahalo ry zalahy a! Zany ve? Sady ohatran'ny efa miomankomana ny hitifitra mihitsy ry zalahy zany a! Aleo tonga dia ny ahy nataoko tonga aloha e! Rano e! Rano e! Miomàna koa ry lisany fa anjara lisany indray zao a! Tena mamaly ry zalahy zany a! Fa aleo asiako indray aloha. Aleo aloha mikisaka kely eto amin'ity toerana ity ry zalahy fa tena mihamafy reto a! Iny le Haja. Hum! Mihevitra mantsy izao ialahy fa tsy hitako io toerana hiafenan'lah io a! Ary aleo jokojokoko eny moramora amin'izay. An, tsy lavitra rahateo ity. Ee, tonga eto akaikiny aho ity. Ary aleo asiako amin'izy variana izao amin'izay. Inona elah? Ay! Ah! Ah! Maty ah! Ah! Ela nanjakazakana lty elah ka androany elah vao hahita an'izany hoe lohana jilamboto izany koa. Rehefa tsy matin'lah ohatran'izay koa aho tsy matin'lah tsony. Avaliko amin'lah daholo ny zavatra nataon'lah ahy. Ka raha notapahan'lah lety ny tongotro dia miomàna koa elah fa hiala koa io lohan'lah io androany a! Ah! Aoka letsy e! Ah! Ah! Mifona letsy e! Asehoy lety ny ody maherin'lah! Ok! Nga tsy mafy be ndray elah io? Ah! Ah! Zao lety ny fanaovana azy a! Iny elah! Iny no nasiana indray mandeha! Mifona e! Ah! Maty ah! Tsy maty izany elah e! Tsy asiako indrafo lety fa efa mafy izay takaitra nampitondrain'lah zay a! An? Inona elah? Zay! Tapaka tsara ny lohan'lah zay! Ary aleo aloha hikisaka amin'izay moramora fa tena ho lanjaiko aloha ny lohan'letsy vanona ity. Aiza izy teo? Ty mihitsy. Ary aleo atao vonona ihany ity antsy ity fa sao dia misy fisehoan-javatra tampoka a! Ay! Ay! Tena voatifitra lesy Rafetra ny sandriko a! Ao aloha fa toraka kely sandrin'lahy e! Kay! Amin'izay mety mba tsy be loatra ny rà very. Oay! Oay! Ary. Tô mitondra lohan'olona i Andry. Calme elah e! Ho fantany tsara koa hoe iza no tena jiolahimboto anaty ady lty a! Mba fantatr'elaisany moa hoe lohan'iza ity e? Oay! Ary tô tô lohan'i Haja? Eny lety a! Izy mihitsy lesy ity a! Notapahako mihitsy ny lohany fa tsy misy ilana olona ohatran'izao lesy eto amin'ity tany ity a! Kay gay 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 tena maharikoriko lesy mijery azy an! Tena mafy le tela ry Andry a! Tena tsy vitako kosa aloha izao e! Ka anaty ady ohatran'izao lesy tsy misy hoe indrafozany intsony a! Efa maro koa ny takaitra nampitondrainy antsika lesy e! Dia nankaiza izany ny vatany dia atao lahy inona io lohany io? Misy ilavantsika azy lesy ity a! Ny vatany indray sh! Najaniko any amin'ny namonoako azy ao ihany ko hoentiko aiza moa zalahy? Fa andao aloha hiala teto fa ohatran'ny hoe mbola misy fahavalo mananontanona tsika izany a! Andao aloha jokoana tsikelikely mihitsy ireny. Andana aloha elah ry Fetra a, miditra any amin'ilay toerana misy an'i Hanitra dia andana tonga dia arovy tsara izy fa sao dia mbola misy mamono ao ihany. Dia aleo za sy Andry no hiandriandry aty ivelany aty. Tonga dia handripaka an'izay fahavalo mifanojo aminay ity. Eny ary e, fa efa azo lazaina ihany nge tsy misy atahorana intsony e! Iny efa nivitain'i Andry iny ny momba an'ilay lehibean'ny dahalo. Ie? Eny e, fa aleo mailomailo hatrany ihany an! Le ranenitoa mpamosavy be iny izao sisa no tena mila fongorina dia vita hatreo ny tantara ratsy ao anatin'ity ala ity. Izany mihitsy lesy e! Aleo ary samy mailomailo mihitsy aloha e! Ka ndao andeha ary e! Sahoana! Ndao ary e! Tena lany lty ny balako ray andry a! Tonga de mivoaha daholo nareo dahalo ze tena mbola mafy be any e! Tsy haharo anareo zany tsony mintsy ny ody ratsinareo! Fantako nge nareo fa ao ambadimbadika ao daholo e! Iny ny lohan'ny lehibe anareo tatazo! Hehehehe! De tonga de lasa miala any daholo sao de hein! Ho tapaka tsirairay ohatran'iny daholo eo ny lohan'ilaisany a! Eny laisany ve zany e! Tena maika an'ity bandy ity mihitsy aho ka! Tena manana fahasahiana lery! Tena tsy misy tahotra na dia kely aza! Tena mafy mihitsy raha i Andry ity ka! Natorany any amin'ilay dahalo ny lohan'i Haja dia sady mahagaga tsy misy sahy mitifitra intsony ry zalahy. Tena misy hery miafina ao anatin'ilay ry ao an! Loza ray! Loza roa! Loza telo e! Tena lasa nandositra dolidolo ny miaramilan'ny lapa re razako ô! Fa loza inona re ty e! Resy ve zahay e! Sanatria! Aleo aloha anao maso be tsy mahita fa sao dia ho fatin'ireto eto koa. Aleo anjavona aloha. Hehehehe! Fa mihevitry ny handeha ho aiza hono le vavy antitra tsy vanona ity an? Loza fa tsy mandaitra intsony ny heriko. Aiza nareo fanahy ny razana ô! Ampio ahy e! Ie, antsoy daholo ny fanahy ratsy rehetra hanampy anao fa Tsy misy atahoranay an'izany eo ramatoa ty a! Fa nankaiza daholo re nareo e! Vonjeo e! Tsisy hamonjy anao zany hoa eo! De miomàna koa ianao fa anjaranao indray izao ry le ramatoa mpamosavy tsy vanona ty a! Mifona ato tovolahy! Efa hoe tsisy famindram-po tsisy fonana izany! Hay! Aza olana ohatran'izao re ny lohako e! Hay! Hay! Ah tsisy ahiahy izany fa sahaza anao mihitsy izao rangaha! Tsy vanona ity. Ary tsy hajaniko mihitsy ity raha tsy mitodika any aoriana any ny tenda tena. Ohatran'izao mihitsy ny fanaovana azy. Zay fa vita. Maty kosa angamba ity zay fa tsy miteny intsony e. Oadray le aza. Toa mbola hanome ihany nefa efa natodiko any aoriana ny lohany. Tena aleo rangah aloha trobatrobarako amin'ny antsy ty indray aloha ny kibony amin'izay maty tsara. Inona ity? In! In! Oay! Fa tena mbola inona ihany ary no mampime an'ity eo e? Nefa anie efa tevika antsy firy izay nataoko tamin'izay e! Tena tsy mety maty ity fa ahoana ary? Fa ahoana e? Ah! Zao ry tovolahy, tsy matinao zany aho raha tsy esorinao ty vakana amin'ny tendako ty. An? Dia misy moara ao anaty akanjoko ao dia dory e! Ataovy izay dia ho faty aho. Aza ampijaliana ohatran'izao aho e! Tsy zakako intsony ny fanaintainana ry tovolahy ô! Hay koa mbola misy an'izany? Hitako tena mafy aina beko. Miala tany ary aloha hakako an'izany e! Ady aty ity! Ary aleo tonga dia dorana daholo mihitsy ireto. Vita hatreo ny amin'ny tena ry le mpamosavy mpampahory vahoaka tsy vanona ity a! Iny izay, mirehatra tsara izay. Ohatray? An? Ary toa, ary toa lasa tanora kely indray ity rehefa may daholo le hodiny. Tena mahagaga izao a! Zay ity vao tena maty izany ee. Bio Pasta, nouilles instantanées 100% natoraly, misy tsiro efatra azonao isafidianana, poulet, boeuf, crevette, spicy vegan, natoraly 100% tsy misy fangarony na le nouilles na le saosy ao anatiny, tsisy conservateur, tsisy additif na ihany koa colorant, misy certificat de consommabilité. Bio Pasta, vokarin'ny Baya Company, vokatra vita malagasy. Bio Pasta, hum, mihinana mba ho velona. I Andry! I Andry! Oay! Fa iza koa ary izany miantso azy? Iza miantso azy izany e? Oay! To, to, to sariaka! Dia fara koa io akaikiny io? Dia toa misy vehivavy miaraka amin-dry zareo koa io izany a! Fa ahoana koa ary izao? Fa manonofy ary ve aho e? Sa ohatry ny hoe mipoitra tampoka avy any ambadika any ohatry ny hoe avy any anaty rano izany ireto izy a! Aleo rangahy aloha anatonako eny mihitsy fa tena zavatra mistery lalina izao a! Ee, nao anatonana mihitsy ireto. Oay! Tena sariaka ve ianao? Dia fara koa ve dia. Ie, tena za tokoa ity ry Andry a! Oadray! Avia tsapao e! Vatana nofo sy rano manoloana anao. Ao e! Ah! Tena ndry tokoa ity fa ahoana akia? Dia fara koa? Fa angaha moa ianao tsy efa maty namono tena e? Dia iza izany ity vehivavy iray miaraka aminareo ity? Ie, tena izany voalazanao izany. Fa tsy maty aho akory ka. Fa ahoana e? Tena mahagaga mihitsy izao fa ahoana? Iza lesy no reniko ry Andry a? Mbola tsy hitanao io hatramin'izay an! An? Tena vao mainka mahagaga mihitsy izany. Dia taiza foana izany nareo tao anatin'izay fotoana izay? Dia toa sitrana koa ny masonao. Fa ahoana marina e? Io reniko io lesy no nitsabo ahy. Dia izy koa no naka ny fara ka izay no tsy nahafaty an-drano azy. Izany ve? Hum, ny toerana nisy anay indray tany ambanin'ny rano tany no nipetraka izay e. An? Hum. Fa tena misy daholo ve aloha izao zavatra hitako sy henoko izao sa manonofy aho an? Tena maizina amiko tanteraka mihitsy ny zavatra lazainareo ka! Izany voalazan'ny zanako izany tokoa ry tovolahy ny zavatra marina rehetra rehetra a! Izany Tsy manofy velively izany ianao. Zavatra tena misy daholo izany. Tany amiko tokoa ry zareo dia tany zareo nipetraka. Izaho no nitsabo azy dia nanasitrana azy. Izany? Hum, tao ambany rano tao izahay no nipetraka dia euh, eny e! Somiata aloha ny anarako e! Hay! Tena mahaliana ahy tokoa izany tantara izany a! Fa mba afaka hazavainao bebe kokoa ve ry Soamianta moa izy teo? An! Ny momba an'izany zavatra be dia be teneninao izany a! Dia ianao tokoa izany no tena renin'i Sariaka? Dia inona ny antony nampisaraka anareo dia inona koa no nahatonga anao lasa tany dia farany inona no nahatonga anao mahay mitsabo? Eny ary e! Izaho ary. Mihaino anao ary aho. Mitsabo tokoa izay mianakavy. Amin'ny alalan'ny zavaboary naharian'Andriamanitra avokoa ny fitaovana nentinay nanatanterahana an'izany. Ny antony nahatonga ahy tany indray dia izao. Izaho dia nanambady ny zanaka lahimatoan'ny nenitoa lehiben'ny mpamosavy io taloha. Izany e? Lehiben'ny dahalo izany io vadiko io an! Dia maty nefa io zanany io rehefa taty aoriana. Dia tezitra tamin'izany nenitoa. Hoe izaho hono no tao ambadika an'ilay zavatra nahafaty azy. Satria ny zanany hoe tsy tokony ho fatin'ny bala izany. Nefa tsisy idirako ny nahafatesany. Satria manko lavon'ny bala tany am-panaovana asa ratsy tany ny vadiko. Dia. Dia naninona? Efa tsy nahavoaka ny trano intsony izy tao aorianan'izay fa narary nitolefika tato an-trano dia maty avy eo. Izany? Neverin'i Nenitoa fa kamo hikarakara ny vadiko aho. Dia lazainy fa novonoiko hoe izy. Nefa dia zavatra tsy nataoko akory izany. Izany ve? Sariaka moa mbola kelikely tamin'izany fotoana izany dia mbola tsy nahalala inoninona loatra. Noho ny hatezerana mafy nirehatra tao amin'i Nenitoa tamin'izany dia novonoiny aho dia natsipiny tao anaty rano. Izany an! Io rano mody io? Hum! Izany mihitsy. Tsy fantany nefa nisy zaza vavindrano nitoerako tao. Izany hoe ilay zazavavindrano io izany no nanavotra ahy dia nitsabo ahy. Dia velona soamatsara aho dia niara-nipetraka taminy. Izany ve? Hay ve hatramin'izao io Ranenitoa io izany dia tena mampahory olona ohatran'izany e? Fa tena mahaliana be ahy aloha izany tantaranao izany a! Tena mifono mystère lalina mihitsy. Fa inona anefa no nahatonga an'io Ranenitoa io niahiahinao hoe ianao no namono ny vadinao e? Ah, nisy fotoana tamin'izay an, niady foana, nifamaly foana izahay mivady, amin'ilay izy manao asan-dahalo io, satria tsapako fa tsy mety izany satria mampahory ny vahoaka. Marina aloha izany e! Dia henon'i Nenitoa izany, dia niteny tamiko izy hoe, zanako aza mena loha a, aza mena loha hiala amin'ny asany izy, tsy ianao no mandidy eto fa za. Humm. Dia izay fotsiny dia taty aoriana izy nieritreritra hoe tena izaho no nanao zavatra hafa nahatonga an'io zanany io ho faty. Tena mahagaga tokoa izany a! Tena, eny e, mistery tsy takatry ny saina mihitsy. Ary hono hoa, momba an'i madame Fara indray manao ahoana? Araka ny efa fantatrao dia namono tena tao izy, dia izay no nanavotra azy. Ny azy indray ny antony dia tsy zakany intsony ny zavatra nataon'ny vadiny. Dia namono tena tao koa izy, dia niaraka nipetraka tao izahay. Tena mahagaga a! Dia hono hoa, fanontaniana farany, hoe maninona izany nareo hatramin'izay no tsy nivoaka tao mihitsy raha tsy vao izao indray? Ka izao no tenenin'ilay zazavavindrano nitaiza anay hoe misy farany ny fanjakan'io Ranenitoa io. Rehefa tonga izay fotoana izay ka ho faty izy, dia izay nareo vao mivoaka tato, ary hiaina am-pilaminana amin'izay. Efa fantatra tokoa fa efa maty izany nenitoa. Dia namela anay hivoaka tato amin'izay ilay zazavavindrano. Dia efa fantatray koa fa ianao no nahavita nanongotra ny ratsy. Ka isaorana be dia be ianao fa tena lehilahy mahery. Misy fahitana manokana hitan'io zazavavindrano io manko avy any dia izy no nitantara taminay ny zavatra nisy tety. Zay vao mazava amiko ny zavatra rehetra. Tena mistery tsy takatry ny saina mihitsy izany a! Izany daholo ny marina ry Andry a! Zavatra nisy niainanay daholo izany voatantaran'i Soamiantarenin'i Sariaka izany. Dia hono hoa, efa tsy mpamosavy intsony izany ianao izao ry Sariaka? Aza miteny an'izany intsony moa ry Andry a! Hitako. Efa tsisy zavatra ratsy mamatotra anay sy Fara izany intsony izao. Tena zany mihitsy ry Andry a! Zany a! Voageja anie zahay tamin'ireny e! Eny e, fantako nge zany fa mba vazivazy ny ahy iny e! Fa io ry zanako io anie ry tovolahy dia tena mirediredy ny anaranao foana e! Zany e! Zany Andry Andry zany foana ny ambentin-teniny. Tsy aiza akory Neny a! Aza mba manao izay mahamenatra moa e! Zany kanjo no marina ry Andry a! Marina daholo izany zavatra lazain-drenin'i Sariaka izany. Hitako moa izy roa tamin'izay efa nifanome anarana ahy mihitsy ko. Na za koa aza ange efa tsy nanam-po ny hahita azy io intsony e! Sady lasa ohatry ny hoe nihatsara ange ianao izany ry Sariaka e! Esy ry Sariaka kely mpamosaviko e! Zay indray elah a! Hitako. Za tsy hiresaka amin'lah intsony raha mbola miteny an'izany elah. Ao ary moa fa tsy i! Ao fa ao. Ao tsongoko kely farany aloha ianao fa tena ohatran'ny hoe mbola manonofy nge za zany e! Marary anie izany ry Andry e! Ie. Fa zao ry zareo a! Marina tokoa fa tena lasa nanana fitiavana an'i Sariaka ary eto imasonareo reniny a! Dia eo koa ianao ry Fara no ilazako fa tia azy aho ary vonona ny haka vady azy mihitsy. Zay ary le efa nampoiziko. Fa ahoana ry mama? Tena efa nanampo an'izany mihitsy aho ka. Dia ahoana ny hevitrao izany ry Sariaka? Tsy afeniko tokoa aloha fa. Lazao kia dia tena efa dodona be mihitsy aho hihaino an'izany a! Ianao tokoa ilay olona nampitsiry fitiavako voalohany e! Izany e? Eto anatrehan'i Neny sy Fara koa no ilazako fa tia anao koa aho. Izany e? Andray tena faly be aho a! Ao mihitsy aloha fihiniko be mihitsy ianao ka! Avia! Humm! Dia ahoana? Mahazo manoroka anao ve aho? Efa lany anie za zao e! Ataovy fa tsy maninona lesy a! Ao ary e! Mouah! Ndrii! Jereo anie ry Fara fa tena mifamihina sy mifanorika izy roa kely e! Izao tokoa izany ilay hoe lahatry ny Nahary e! Mahafinaritra ery anie izato izy e! Tsara tokoa ny mifankatia a! Ny azy tantara tsara ery no miseho eto amin'ity toerana ity. Fa ny ahy kosa teto mihitsy no sarahako tamin'ilay haja tsy vanona iny. Ok izay kia, efa resy ny ratsy, efa vita koa iny fa aleo ny lasa homba ny lasa amin'izay, efa fiainana vaovao ny amin'izao. Fa zao ry Fara a, ndry ve mbola mipetraka ety ihany sa hiverina hipetraka any amiko any anaty rano? Fa angaha ianao mbola makany ka? Angaha koa ianao tsy efa ety amin'izay? Hiverina any akia za. Hanatitra anareo sy hanome tsodrano ny fiainam-pitiavan'ny zanako ny tena nandehanako ety. Fa izany hoe tsy izao dia izao akory a! Fa mbola tsy ampahafantariko an'i Sariaka izany, eny e! Na ianao koa aza mbola misy zavatra tsy fantatrao fa ho fantatrao ihany izany any aoriandriana kely any. Fa zao re ry mama Sariaka a! Misy namanay mbola mila fitsaboana zay hoa ary anaty trano ary ka asa sao dia mba afaka vonjenao ve izy? Andao fa efa anatin'ny iraka tsy maintsy ataoko daholo izany e! Ndao ary! Ay, misaotra betsaka! Ie, tonga tsika. Ao mandrosoa e! Manahoana daholo nareo tompoko? Ao hoe jerena ny marary? Manahoana anao tompoko? Fa iza moa azafady? Oay! Ary toa fara koa ty? Eny e, ho tantaraina daholo ny marina rehefa avy eo fa ao aloha tsaboina ny marary e! Eny e, na izany aza efa manahoana izy io izao ry maman'i Sariaka? Maman'i Sariaka hono? Fa ahoana koa ary izany? Aa, tsy misy atahorana ny fahasalamany ka. Hay e! Afa-jaza kay izy. Aa! Oay! Fa iza daholo koa ary reto olona reto? Ary toa manja be daholo anie izy izany e! Mba asio arahaba lesy aloha, inona ary ity tonga dia mivatravatra be ity? Oay, oay tokoa, azafady indrindra, manahoana nareo tompoko ô? Salama tsara ô! Izy lesy aloha no sariaka olon-tiako a! Dia izy kosa no fara vadin'i tompokolahy Haja e! Le bandy tsy vanona iny. Dia izy kosa ry Soamianta no izy izany no Soamianta rafozako e! Izany hoe renin'i Sariaka izany. Azon'lah? Ie, azoko tsara ka. Faly mahafantatra anareo ary za e! Za kosa ny Dany. Oay! Mahafinaritra ahy koa izany tovolahy izany an! Vereziny lavitra raha ilay haja tsy vanona iny. Mety efa manambady ary ve izy ity e? Variana be le vehivavy ty zany mandinika, izy kosa aloha tsy ratsy e. Fa ahoana marina zareo a? Inona daholo izao fihaonanareo izao? Ka zao ary e. Minoa daholo aloha nareo fa aleo hitantarako azy mihitsy. Dia izay daholo lesy ny zavatra niseho rehetra a! Mino aho fa mazava tsara daholo amin'laisany izay a! Dadany indray izany a! Aa! Tena tsy mampino nefa zavatra nisy. Hay ve ka zany e! Izay daholo no izy e! Fa ahoana aloha e? Misy sakafo azo hanina ve aloha ao e? Andraso marina aloha hijerevako vetivety a! Ka ahoana? Sao dia hiaraka hikarakara aminao ry loha za e? Fara moa? Hum, ie. Oay, nanatona ahy ilay hoe Dany. Lasa midobodoboka be ny foko. Ary toa tsy valianao akory anie za e! Ah, andao ary e! Tsy maninona izany. Mifampiangotingoty ery anie nareo zany e! Tsy hiteny mafy be aho fa angaha moa tsy fantatr'ialahy le fomba fiteny hoe segondra iray mampitsiry fitiavana? Zany lesy no atao hoe fitiavana. Zay fa lasa kely aloha za e! Mazotoa lesy a! Dia mahavità be e! Manahoana daholo nareo? Oay! Dadabe, hitanay ihany ianao. Eny tokoa ry dadabe a! Manahoana dada? Mifanena ihany tsika. Drii, efa nieritreritra ny tsy hahita anareo telo mianaka intsony anie za e! Hitako ihany ny zafikeliko, ny zanako, za efa nandaniako ny androm-piainako fa hoe tsy ho hitako intsony. Ee, efa nieritreritra mihitsy hatramin'izay ny mba hamoahana anareo tanatin'ity ala mihidy ity nefa hitako ihany nareo ny farany. Tena feno loatra ny foko ry zareo a! Misaotra anareo tovolahy, tena misaotra anareo indrindra indrindra nanampy ahy foana fa nareo no tena nahatonga an'izao zavatra izao. Dia misaotra eram-po eran-tsaina ry Aa tena tsisy isaorana kosa izany ry dadabe a! Izay tokony nataonay ihany kosa ange no nataonay e! Zany mihitsy ka! Inona moa zany fa dia efa tafahoana zany ny tia sy ny manina e! Fa aizintsika izany ry Fetra a! Efa eto anilako ianao ry Malala a! Aza matahotra intsony an! Efa resy ny fahavalo nampahory antsika. Efa olom-baovao daholo izao ny manoloana anao. Tena misaotra betsaka anao aho vadiko a! Tsapako izao fa tena tia ahy ianao. Mifona aminao aho tamin'izay zavatra tsy nety nataoko rehetra. Fetra a! Ahoana akia? Saika notatahan'ny zareo any an-kiboko e! Efa nisy voadidy kely aza fa nisy zavatra nataon'ilay lehilahy iny tsy vanona tampoka dia tsy vita moa iny nareo tonga nanavotra ahy iny. Tena saika maty ange aho malala e! Mifona aminao aho. Za anie ka tena bevoka marina e! Fa noho ireny zavatra be dia be nianjady tamiko ireny dia afaka ilay izy. Mamelà ahy ianao malala, neniko ny ditrako rehetra rehetra. Avelao any izany resaka izany ry Hanitra a! Efa rano raraka iny an! Tsy afaka raofina intsony. Ataovy anatra ho an'ny sisa izany zavatra rehetra nianjady taminao izany. Aza atao mandroa na manintelo intsony an! Aleo ny mason'ny tokantranontsika amin'izay no andeha hokatsahantsika. Ary efa nanao ahoana ihany aloha izany izao e? Efa tsy marary intsony ve? Efa notsaboin'i Soamianta manko ianao. Ho fantatrao daholo ihany ry zareo rehefa avy eo. Dia izay akia an! Efa fiainana vaovao amin'izay izao an! Faly be ary Fetra a! Ao efa mirana be mihitsy tsika. Ao ary e! Fa tsy noana ve aloha ny malalako e? Andraso aloha tsofy Fara sy Dany dia mikarakara sakafo tsika miaraka amin-dry zareo ambadika ao. Izany? Fara a! Efa vita ve ny sakafo ao e? Efa vita re a! Ronono izao no efa vonona ato dia vomanga. Oe taty ary aloha fa mety izany e! Ty re a! Ao aloha nareo mazotoa fa zay mbola variana kely mikarakara atsy ambadika atsy a! Fa nareo sisa izany? Efa koa izany. Fantatro ny ray a! Hitako dany ny tsy mba mandehandeha aty kay izy variana ao! Efa fantapantatray anie e! Hum! Zay aloha fa mazotoa nareo ka. Eny ary e, misaotra betsaka akia. Mazotoa koa nareo. Fa hono aho malala, ianao ve izany afaka mitsangana? Tena mbola tsy afaka mitsangana anie za e! Andraso hoe andramako kely. Oay! Fetra! Fa atao mitsangana sady tsy mahery fanaintainana intsony. Oay! Sitrana aho Fetra a! Oay! Oay tokoa! Faly be koa zany ry malala a! Fahagagana izao! Ao hoe jereko ilay kibonao misy fery teo. Oay! Toa tsisy ininona intsony. Ohatran'ny holatra sisa a! Tena mahay le nitsabo anao a! Tena te hisaotra mafy azy aho ry Fetra fa lasa aiza anefa izy izay e! Lasa mivoaka any izy mianaka e! Izy sy dadabe. Ka ka ndao ary aloha mba handeha hivoaboaka kely any koa tsika sy ianao e! Ianao koa te efa sitrana tsara ko. Ndao ary e! Ary lasa aiza Sariaka sy Andry teo? Lasa nitsangantsangana any amoron-drano any zareo e! Ndao koa tsika mba ho any e! Ndao ary ko! Dia ahoana lesy ry Dany a? Dia ahoana lty? Efa nanao ahoana izay ny tongotr'elah? Dia zao fotsiny lesy ty Rafetra a, tena gaga sy talanjona mihitsy lesy za fa tena sitrana ihany a, tena hoe sitrana sahady, tena tsy misy intsony na dia fery kely anankiray aza, jerena e, ahetsiketsika ohatr'izao, zao, tsy misy marary intsony, tena mahay lty le mpitsabo vehivavy renin'i Sariaka iny a, tena Tsara kosa lesy zany a! Fa hono a! Ary niaraka natory kay nareo sy Fara alina a! Mafy nareo e! Hitako miramirana ery manko mifoha vao maraina teo a! Hay za kosa lesy fa nikarakara anah fotsiny izy de natory teo amin'ny sisiny za fa zany hoe izy teo amin'ny seza de za teo amin'ny Aza fandriana. mampiresaka eo letsy a! Eny e! Aleo mody ekena e! Tsy hitako mihitsy ange ze mahamenatra an'lah mikôzy an'izany e! Nga mbola ity zany zavatra ratsy e! Eny e! Ka zao ary e! Miaraka tokoa lesy zay a! Izy tiako a dia izy koa tia ana sady ohatran'ny mahaontsa anah lesy ny tantaram-piainan'izy iny a! Zay koa no tena anisan'ny hoe nandrisika anah hitia anazy dia hiaraka aminy. Tena ho entiko any an-drenivohitra mihitsy lesy izy iny fa tena te hahita an'izany ville zany hono izy a! Eny fa mety hipetraka any mihitsy ary zay a! Hay kosa a! Dia ahoana izany le vadin'lah? Vadiko iza lty? Ilay hoe honiko. Ah! Hay tokoa moa misy an'iny marina a! Tena marina lesy dia tsy vadiko izany fa mba sipasipako fotsiny a! Sady tsy tiako lesy iny fa maditra a! Fara ihany no tiako. Hay! Tsara kosa lesy izany a! Es! Dia samy nahazo vady taty izany nareo sy Rahandry ko! Lery nahazaka an'i Sariaka dia elah nahazaka an'i Fara. Hum! Nahazaka mpamosavy daholo lesany a! Oka kosa lesy marina. Aleo lesy ho any zany tantaram-piainan'ny zareo taloha zany fa ny ho avy indray no jerena sa zareo ary ange lesy efa mba mampalahelo. Tsy mba mananihany aho lesy a! Dia rahoviana zany ny fangatahana e? Mbola ho hita miandalana eo ihany lesy zany zavatra zany e! Mbola ankinina amin'ilay ao ambony e! Malala ô! Ahoana akia? Efa fantatrao ve izany hoe misy tromba e? Tromba? Eny lesy a! Andraso fa hazavaiko anao tsara e! Misy fanahy mitoetra ato amiko. Zanahary na Djinn ny fiantsoana an'izany. Izany e? Fa izy an, fanahy tsara fa tsy ratsy akory kosa e! Efa niala niara-maty tamin'i Nenitoa ny fanahy ratsy tato amiko satria avy aminy ny fanahy ratsy. Tena tsapako aloha e! Ary hitako tsara avy ety avelany fa Efa fanahy tsara izao no ao anatinao ao. Fa nenitoa mihitsy no fositra nahatonga ny fanahy ratsy taminareo nge e! Ary tena mino aho fa fanahy hendry sy marina sy Zanahary sy Jiny ny ao anatinao ao. Hum, izany mihitsy ka. Ny fahatsoranao dia efa ampitiavako anao nge e! Misaotra betsaka lesy malala a! Ianao koa ne tena tiako e! Izany e! Humm sambatra be za manana an'lah. Fa tena mistery be marina lesy ny fiainana malala e. Iza moa no nanampo hoe lasa mpifankatia tsika sy ianao? Eny oa. Nanambady an'ilay mpamosavy fahiny ihany ny malalako. Dia ho antsoiko hoe mpamosavy eo foana ndry fa ataovy eo ihany. Zay indray elah a! Kaiss! Marary nge zany ry Malala fa aza tsongoina mafy ohatran'izany a! Masosotra ka! Fa zao tokoa akia Malala, mba te hahita an'izany toerana misy anareo any ambany any izany aho. Ndao rangaha tsika mba handehandeha any a! Aha, tsy maka an'izany elah. Fa ahoana? Sady vehivavy be dia be daholo ny any. Ka soa elah hitan'zareo any dia hifandrombahana eo. Aa, tsy mahazo makany ka! Ndry kosa zany izy. Aa, tiako loatra elah sady za tsy mahafoha an'lazany intsony ka. Lasany eo ny bôgôsy keliko. Ndry koa saro-piaro tsy. Ka nahoana mihitsy moa? Elah anie tiako e! Eny e! Very eo za raha ilaozan'lah. Aleo mihitsy aloha elah fihiniko be ka! Ao indray ary fa tsy. Aa, ao fa tsy makany ary tsika e! Sao dia mantsy hahita mistery hafa eo indray ko! Fa hono an, tsy aleo tsika andeha hilalao rano amin'izay e? Oh, raha izay dia tena mety, ndao ary e! Ndao ary! Mbola misy vomanga ve ao ry Fara a? Tena ohatran'ny mbola te hihinana aho fa any aminay tsy dia misy firy an'itony ko! Tena mbola misy tsara mihitsy ao ka! Dia io koa misy tantely sy ronono raha hihinana nareo. Hay! Mino aho manko fa tsy dia fahitanareo firy any an-drenivohitra koa ireny. Tena tsara izany an! Sambatra be nareo mba mahita an'itony foana. Nareo marina mbola tsy zatra amin'ny miaina aty. Leo ihany rehefa tena mihinana foana. Nenah zao a, zany gateau sy jus zany mba tiako hohanina ery. Efa ela be aho no tsy mba nihinana an'izany sakafo matsiro izany intsony. Sady inona moa mba sakafo matsiro aty anaty ala be aty e? Fa hono hoa, mba tantarao anah marina hoe ny fiainana any an-drenivohitra any fa mba tiako ho fantatra. Ny aty moa izao efa hitanareo izao ko. Te hahafantatra tokoa ve ndry e? Ie! Ao an-drenivohitra ao akia tsy tamana ao izany ndry raha tsy manam-bola. Tena marina ve? Ilana vola daholo izao zavatra rehetra rehetra izao. Eny fa na dia hanao maloto aza dia andoavam-bola. Mila miasa foana izany ny ao e! Vola vao mihetsika. Rotoroto lava tsisy fijanonana. Amin'izao aza moa dia efa tsy mitsahatra miakatra mihitsy ny vidin'ny entanako. Mety tsy tsapanareo aty izany an! Ny vidim-piainana mihitsy moa izany no tena miha-lafo daholo amin'izao e! Tena mampitaraina vahoaka maro mihitsy, nefa ny karama tsy mahaleo ny sarany akory. Ny ankabetsahan'ny mponina hozy izy ndry a! Dia ny hohanina androany a, tedavina rahampitso. Tena mafy anie akia ny fiainana e! Tsy natao ho an'ny olona kamo misasatra mihitsy any. Enao aza miasa mbola maheno mangirifiry ihany. Ny lafiny tsara indray aloha dia hitan-dry ao daholo mihitsy izao karazan-javatra rehetra izay ilain-dry izao e! Sa ve ndry ary hiaraka aminay any e? Mba manao vacances kely any rehefa handeha ho any izay? Kay tany koa anie akia efa nilaza hoe hitondra any e! Zany! Fa anay ange akia lasa mpifankatia e! Mety ho lasa mipetraka any mihitsy aza ako. Sady tiako ny any fa leo ny eto aho. Mba te hanova fiainam-baovao amin'izay. Zany ve akia? Ie. Hay ve nareo reto ka miaraka e! Tsara kosa akia izany ko. Ary tena tsy andalovam-behivavy mihitsy le tany iny a! Raha mba tena alainy vady tokoa moa fa raha haninona, jerena anaovana ny filan-dratsiny ohatr'ahy eo fotsiny koa. Madama, ary toa lasa tsy niteniteny tampoka teo ianao? Aa, tsy manina akia za a! Ohatry ny malahelo ny zanako mianadahy fotsiny ako. Hay! Malala ô! Ahoana akia? Andao lesy hiakatra amin'izay dia andeha hody f'efa elaela ange tsika no tato izay e! Zany? Ndao ary e! Mahafinaritra ery e! Hitako! Tena lasa tiako be ky ndry a! Elah koa ne tiako e! Zany? Fa elah kay mahay milomano be a! Ka taranja efa nianarako mihitsy nge ky io milomano io e! Zany? Ie! Efa nahazahoako amboara mihitsy aza tamin'izany fotoana nisy fifaninanana tany an-drenivohitra a! Izany a! Ie! Izay indray a, dia tsy mba nianatra n'inona izany fa dia giazan'i Nenitoa tao anatin'ity alabe ity foana hatramin'izay. Izany e! Manoratra ny anarako ihany no mba haiko. Menatra an'lah fa olona tsy mba mahay fianarana kosa no mba olon-tian'lako. Ao fa tondroko miandalana ndry e! Dia aza manahy an'izany koa fa tiako foana ange ndry e! Mba iza marina aloha no tena anarana feno malalako ity e? Humm, ndraso ary ho soratako eto amin'ny tany eto dia aza mijery aloha ialahy a! Hono a! Alefaso ary fa tsy hijery aho e, ndry koa izany. Vetivety ary. Sady mitodika ary dia mikipy maso. Eny ho'a, eny ho'a fa efa mitodika aty aho. Ndraso aloha a! Za i i jereo amin'izay. Hay! Ratsy soratra be za e! Aa tena tsara soratra be azy ndriko. Hoe vakiko? Tolo-janahary sariaka ny aina. Ntsô tsara anarana ange le vadiko e! Aleo ataoko hoe i Aina amin'izay rangahy no iantsoako anao a! Manomboka izao, ahoana? Tianao ve izany? Tiako be izany ko! Izany? Tsy maninona lesy malala Fa akipio nge ny mason'lah e! Fa inona foana ndray ary zany e? Humm! Dia ndao amin'izay andeha? Andao ary e, ndao ary! Ao za enjeo haingana! Dia raha azoko dia ataoko soavaly? Aa, sy elah koa enjeo fotsiny ah! Ao ary fa ndry koa o! Reraka aho. Ih, fa izay ka! Tsy nahazo anà. Ndao aloha, ndao aloha hiditra haka aina ka. Ie. Fa inona foana ary izao resakareo tsy mety vita ao izao ry Malala a! Marina raha tsy tena mialona be mihitsy aho mijery anareo a! Avia aloha ety ka! Hum! Ho avy lesy za Malala a! Ty enao ty ry dany dia mora miraikitra ohatran'ny tsipolitr'antitra mihitsy ka! Dia atao aiza indray izany kiala hono? Ssss! Za akia tsy tia an'iny izany a! Sipa maditra be ohatr'ireny ve? Tovovavy ohatry ny fara zao mihitsy no tena tiako. Sady vehivavy be haitraitra be ohatran'ireny akia tsy tiako izany a! Tsy tia an'ny ony ireny izany aho. Aleo tonga dia tsorina mihitsy fa tena vehivavy tsy misy ilaivana azy raha iony. Efitrano koa izy ange tsy vitany ny mba manaingo sy mikarakara azy e! Olona ohatr'izany ve ozy ndry no tokony alaina vady? Fa amin'izao kia efa tsapako fa Mila fifanampiana be io fiainana io a! Sady ny mahasoa aloha vao mahafinaritra. Tsy hiaraka aminy intsony aho rehefa tonga any. Sady za koa nefa manana ny fara e! Ny antsika koa aza moa zara aza ny farany hatreo fa hitako hoe tena tia anao iny vadinao iny a! Dia hajao tsara amin'izay koa izy. Dia aleo tsika samy manana ny fiainam-pitiavany amin'izay manomboka izao. Matoa ny antsika tsy tanteraka dia zavatra efa tsy mety intsony izany na dia efa ankasaintsika aza. Izay no hitan'ny ray eo ambony fa mety dia aleo samy mandeha amin'izao amin'izay e! Tena tsapako tokoa letsy izany an! Tena aleo manao ny marina amin'izay fa efa betsaka loatra izay zioga sy kapoka nahazo ahy sahy a! Izay anie hoa e! Sady mino aho fa raha tsy nisy an'ireny zavatra be dia be ireny tsy niova tsika. Lahatry ny ray daholo lesy matoa tanteraka ireny a! Ary ny nahatongavantsika niaraka taty koa dia tena mbola lahatra sy fitondrana avy aminy mihitsy. Eh, marina akia izany a! Sady aleo hidaboka any amin'izay koa izany resaka izany fa aleo aloha ho eny amin'ilay malalako amin'izay fa efa sasa-miandry koa izy a! Sady efa tia tamin'ity koa Fetra vadinao. Ie! Ary fa mba nankaiza hoa dadabe ry zareo a? Lasa nandeha vao maraina eny an-tsena izy sy neny lesy a! Ah. Hum, mety rahariva mihitsy ngamba zareo vao tongako. Efa ela tsy nihaona kosa anie izy mianaka e! Hay! Oay, fa adinoko tokoa ny nanafatra an'i Dadabe hoe fety be rahariva amin'izao nahafaka anay izao a! Sady mba ho ferahana voalohany hanao fety amintsika mpifankatia tsirairay koa. Humm! I Hanitra sy Fetra dia za sy Dany ary Andry sy Sariaka. Azafady kely tokoa a! Aleo tsy sariaka zany intsony aloha ny iantsoana azy fa. Anarana efa nitondra vitany ratsy taminy mantsy izany fa aleo atao hoe Iaina amin'izay satria Tolo-janahary Sariaka Niaina no tena anarany. Hay kosa dia efa nanova anarana a! Ieko! Ny ankoatra izany, tsy tiako atao an'izany fara izany intsony ka! Ohatry ny anarana efa nitondra vitan-dratsy ho ahy koa izany. Tena mety mihitsy izany e! Fa mba iza marina tokoa moa izany ny anarana fenonao ity ry Fara? Fara Malala Riantsoa re a! Ko maninona moa izany raha mba ovaina hoe Riantsoa tokoa ny anaranao? Sa ahoana ry Dany? Tena izay tokoa aloha no tiako e! Eny oa! Eny e! Sady tsy mampiova ny fitiavako azy koa izy anarany e! Sa ahoana ry Malala? Marina lesy izany a! Fa aleo ary mba atao an'izay koa ny ahy e! Fa za marina ry zareo tsy mba manana fitafiana madio tsony ho entina amin'izany fety rahariva zany a! Humm! Ao amiko lesy mbola betsaka madio a! Zany? Afaka ampindramiko amin'ny lahatsara fa tsy olana lesy zany a! Hay ve? Tena mety lesy zany fa misaotra mialoha lesy a! Ny an'ireto vehivavy ireto aloha mino aho fa tena betsaka fitafiana mihaja ao amin'ny hanitra ao a! Afaka ampindramina azy e! Izy manko tena nivingitra akanjo be dia be mihitsy niala tany ohatran'ireny hoe hifindra trano ireny mihitsy. I Andry koa izany? Hita fa zany. Fa nareo marina ve aloha misy akanjo mianja hanaovana ao sa tsisy? Zay nga mba manana an'izany e! Aleo fa ho avoakako ireto dia samy misafidy eo nareo roa vavy e! Mety izany. Reo dia samia maka an'izay tiany. Waah! Ary betsaka pataloha izy izany a! Zay aho vao mba hanao an'itony hatrizay niainako. Ny ahy aloha ity pataloha tsara be ity no anaovako ka! Ny ahy indray ity robe ity aleo aloha andramana e! Ndao aloha mba mivoaka kely nareo lehilahy fa menatra izay ka! Ndana hono e! Andao hono lesy le ty ry Fetra fa tsy. Andao ary ko! Oay e! Tsara be ky ndry ry Fara amin'izao a! Ay! Ny ndry koa efa hoe ry Antsoa a! Ndry koa zany! Manja be daholo mihitsy ky nareo roa vavy a! Mety be amin'ny sariaka le robe miaraka amin'le kiraro. Zay koa ary ny ndry! I Hanitra kosa e! Efa hoe hiaina hoa fa tsy izany sariaka izany intsony. Oay azafady fa adinodinoko akia! Ka aleo anie antsoina miditra aty amin'izay ry zareo lehilahy ireo hahita ny surprise e! Dany sy Fetra sy Andry a! Avia aty amin'izay nge nareo hijery anay e! Ho avy e! Ndao lty bainina, ndao! Ndao ary, ndao! Za miantso za mantsy zareo. Oay! Andry Kaky ô! Ry Antsoa, enao ve io? I Aina? Toa lasa hafahafa be enao, tena lasa manja be! Ah ndray ah tena avy mihitsy loha avy dia hifamihana be mihitsy tsika ka avy haingana. Elah koa. Dany ô! Avy ety amiko ety koa dia hifamihana tsika. Reto koa tsy. Faly be daholo ry zareo malala ary tsika sy elah ahoana? Hum na dia efa fahitako foana ary ianao an, dia finiko ihany fa eto no hanavaozantsika ny fifankatiavantsika. Eny lesy a! Tena faly ny tenanay ry zareo a! Zany a! Hitondra teny fisaorana avy aminay sy Aina ny tenako. Eto aloha izany dia tsy hay ny tsy hisaotra anareo izay nanampy anay be dia be e! Ary nahatonga an'izao fihaonantsika izao. Tena feno mistery tokoa ny nihaonantsika ka. Nahatongavantsika tamin'izao zavatra nisy azo tsapain-tanana izao. Tena faly izay ry reto a! Fa sady nahazo namana no afaka tao anatin'ny fatotry ny haizina. Ka inona moa izany fa dia andao hanomana ny fety rahariva amin'izay izany tsika ko! Marina tokoa izany e! Tsy misy andrasana intsony e! Lasa izao e! Sur! Sur e! Rena ry zareo dadabe sy neny fa tonga. Sady miaraka amin'ny olona be dia be zareo a! Andao tsenaina malaky aloha, sady mavesatra entana ery izany a! Andao malaky tsika hihazakazaka. Andray! Toa mavesatra ery nenareo izany e! Maninona tsy nentiny izay tamin'ny maraina? Ka nareo mbola hitako samy variana be daholo dia. Naleonay sy dadabe tonga dia lasa. Ao akia ry Aina a, tonga dia eto fa reraka anie ry zareo e! Eny akia ry Antsoa a! Fa inona koa ary izany anaranareo izany? Tsy tianay intsony ilay anarana niantsoana anay taloha ry Neny a! Dia aleo mba atao an'izay amin'izay. Mahatsikaiky mihitsy nareo roa vavy reto ka! Izay tianareo ihany io e! Efa lehibe nareo. Mahavesatra be nge nareo izany dia tamy koa ako! Fa toa karazan-javatra be dia be no entinareo reto izany e! Tony ary ve ho hainay mahandro koa ry Neny a! Ao akia fa miaraka tsika, ampianariko nareo fa mety mbola mahatratra tsena ve aloha tsika raha mbola hiverina vetivety fa mbola misy zavatra tiako ho vidiana be mihitsy any. Ie, mbola mahatratra nareo raha hiverina any ka! Fa aza miandry ela be fotsiny a! Ndany nareo sy Sariaka miaraka ary e! Neny koa efa hoe aina hoa! Hay moa! Ndany haingana ary e! Zay tonga dia hikarakara miadana. Ie, zay ary e! Ndao kia tsika hanitsy dia amin'izay vetivety a! Sady mahakamo be amin-dry Fetra sy Andry raha taraiky aty tsika a! Ndao ary handeha haingakaingana e! Dia izay ry zareo a! Tsy haintsy hisaotra antsika mianakavy. Andro tena tsara mihitsy izao fihaonantsika mianakavy izao ka tsy haintsy hisaotra an'le Zanahary eo an-tampon'ny loha e! Noho ny fitantanany sy ny fitsimbinany mbola nahavelona aina antsika ohatr'izao ka tafahoana am-pifaliana indray e! Ie, dia mankasitraka be dia be e! Misaotra betsaka dadabe a! Ho raisiko angamba aloha ny fitenenana satria za ny solontena hitondra ny teny voalohany avy aminay mianakavy. Faly sy ravo tokoa ny tena. Eny fa na dia hoe maro aza ny zavatra ratsy niseho teto dia efa resintsika izany ary efa mpandresy tsika e! Tsy ny ratsy ihany anefa no lazaiko eto fa misy ihany koa ny soa sy ny tsara ary tena tsara hitanay teto amin'ity toerana ity. Dia tsy inona moa izany fa ny nahitako an'i Aina ho lasa olon-tiako. Ary koa nahitan'i Dany an'i Riantsoa ho lasa olon-tiany e! Tsy adinonay izay fotoana niarahana izay, nahitana ny mamy sy ny mangidy. Koa dia efa mifampiresaka moa izay enina miaraka amin'i Fetra sy Hanitra ihany koa fa hiaraka hatao daholo izany ny mariazinay satria nen'i Fetra sy Hanitra koa voasoratra ihany ny an'zareo no vita. Ka dia eo nareo izany dadabe dia eo koa ianao ry renin'i Sitraka a! Mangata tso-drano avy aminareo ity zanakareo e! Ary farany dia nanana eritreritra izay hoe mba hiaraka aminay any an-drenivohitra aloha i Dadabe sy Soamianta renin'i Sariaka ka hipetraka kely any mihitsy dia rehefa vita ny mariazy vao mba miverina aty kosa nareo, sa ahoana? Eny ary e, misaotra betsaka anareo ny amin'izany. Tsofiko rano nareo tsy ankanavaka, mahaleova mahalasana a! Hahita ny sosony tsara eto amin'ity fiainana ity. Ary enga anie ho lambana koa ny fifankatiavanareo ka ho faty no hisarahana. Ka ahoana ry dada ny fandaharam-potoanantsika amin'izany? Ah, sao rankizy ah! Ee? Mitsodrano anareo aho, aza manaiky ho ravan'ny zavatra tsy misy dikany izany ny tokantrano. Enga anie mba tsy hisy mihitsy ary izany zavatra izany e! Dia ny hanafarako anareo foana dia mahaiza mitondra fiainana fa tsy azo atao kilalao akory io fiainana io e! Mila fahavononana sy fahamatorana. Nareo moa efa samy lehibe ka dia mino aho fa ho voafianareo izany e! Ary farany a! Ty no tena hamafisiko. Hoe? Mahaiza mifanaja, mifandefitra, mifampihaino ary mifampatoky. Na ho an'ny lahy izany na ho an'ny vavy dia ataovy loha laharana ao anatin'ny tokantrano fa aza variana mirendrarendra izany amin'ny fiainana rehetrarehetra any aoriana any e! Ny fakam-panahy koa moa maro be ka mahaiza mandresy an'izany ary tsarovy foana fa mazina izany tokantrano izany dia tandrovy fatratra. Dia ny farany angamba rehefa vonona tokoa nareo hiroso dia inona moa izany no manakana fa dia mitsodrano anareo aho rankizy dia mahavità soa a! Misaotra betsaka ry dadabe a! Ka dia inona moa izany reto fa dia andao aloha hifety tsara ny androany hariva e! Dia rahampitso izany tsika no mitoditovy verina any an-drenivohitra. Miaraka daholo tsika rehetra makany. Zany mihitsy e! Ka dia arahabaina rankizy nareo rehetra fa nahavita soa. Ary etsy aloha horohako tsirairay daholo ka. Tena feno loatra izany foko izany. Misaotra betsaka Neny a! Drii! Mahafinaritra ery ny mahita anareo rankizy ko! Eny ho'a ry dada, tsara rehefa mifankatia. Fa zao ary zareo a! Tena nandinika aho a! Fa tena feno mistery ity fiainana ity e! Iza moa no nanam-po hoe hiafara amin'izao ireny zavatra maro be nifamoafoa tamintsika ireny? Ka zay ry zareo ny atao hoe fitondran'ilay Nahary a! Izany Tsy tokoa angamba. takatry ny saina mihitsy ny fitondrany. Fitondran'ny fiainantsika eto an-tany e! Ndrii, lasa mahafinaritra ery ny mahita an'i Hanitra sy Fetra, tena lasa nifankatia tsy toy ny taloha izy roa kely. Ary fa maninona hoa ry Antsoa sy Aina no tsy mba miteny mihitsy e hein? Dia izaho koa lesy raha ihany dia tena gaga. Hitako. Ohatran'ny hoe olona tsy nahazo fahasoavana izany fa dia mangina be ery. Ka zay nge zany dia tsy ahitan'i Neny sy Dadabe intsony indray e! Eny hoa, lasa malahelo izay. Tianareo koa rankizy? Afaka mifamangivangy foana anie tsika e! Aza atao mampalahelo izany. Aza mitanondrika izany fa andro feno fifaliana izao. Zahay akory tsy ho very sady lalana tsy maintsy diavinareo ankizy ne izao e! Marina mihitsy izany tenin'ny reninareo izany anaka a! Eny ary dadabe sy neny a! Ao fa falifaly be zahay fa tsy malahelo izany intsony e! Fa tena henjana ihany ny fiainana ry zareo a! Fa ahoana ry ty? Betsaka zavatra tsy ampoizina sady mifono mistery maro a! Biopasta, Nanolotra ho anao teo. Natolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo teo ny fizarana fahatelo sady farany tamin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Fiainana mifono mistery. Tantara nosoratan'i Gaby Aimé Rasolo. Novelomin'i Tsiry, Iaina Fitia, Landry, Jeannie, niaraka tamin'i Tovo, Salohy, Iary ary Ainasoa. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.